zay fetrandro manapahefana mo no isiny zany saopy atao tanora izany ary entina manomelanja ity fotoany famaranana ity. Ilay izy moa zany vavaka natao a ka le fihetsika zany manampy ny tanora hoe fihetsiketiny de ranon'Andriamanitra zany no atsikanikana zany teny malagasy otsiny hoe geste liturgique aloha izy amiteny vahiny fa fihetsika manampy amin'ny vavaka ihany satria tsika natao olombelona manana vatana mifamandravaka mihetsika de ny tenatsika manontolo mahintina amin'ny deraza satria fa ihany fosiny zay le ombaty. Raha tombanany reto vahoaka reto dia manodidina hatrany amin'ny efatra lany firy isaka sana ny tanora fotsiny fa miampy ny vahoaka anatserana zany de eritrereto mety amin'ny fito alina any na nao valo alina tsiketra. Ry Andriamanitra ray be fitiavanao, ianao no nanavitra anay sy nanangana anay ho zanakao ary misimbina anay isan'andro. Koa eno ireto zanaka nateraky ny fitiavanao, fa mino an'i Kristy izy ireo, ka tantano hatranny fiainany ary mba homeo ny fahafahana marina sy ny lova maharitra mandraky izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao tomponay, zay Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao ao amin'ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandraky izay. Mialohan'ny andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra dia andeha ho bitsika ankafaliana izany tenin'Andriamanitra izany, ilay teny mahery, ilay teny ivelomantsika isan'andro. Arahan'ny diosezy ny Fianarantsoa Ambositra, Farafangana, Mananjary, Toliary, Fort Dauphin, Morondava ary Morombe amin'ny fihetsika ny teniny tompo. Na katolika moa zany ny tenin'Andriamanitra dia raisina amin'ny fomba manetriketra. Ya, ny tenin'Andriamanitra moa tsy isan'ny fankalazana angeza indrindra amin'ny eokaristia ny tapany voalohany fizarana ny tenin'Andriamanitra sy fa fandalian'ny tenin'Andriamanitra io, dia zay no antony rehefa fety lehibe dia mba rariny raha tsy alaina fo manetriketrika ny tenin'Andriamanitra fa nomezakasina zany tenin'Andriamanitra zany, ka zay no ataontsika amin'izao fotoana zao. Dia araky nambarateo diosezy ny Fianarantsoa Ambositra ary Farafangana zany no mitondra ny tenin'Andriamanitra sy ny tenan'ny tanora avy any.
mila zao ny mitepitepy fo ataovy hoe makay ary fa aza matahotra. Ity no andriamanitra reo tamin'ny famalian'andriamanitra tena no avy dia amonjy anareo. Amin'izany dia ahiratra ny masony jamba, alady ny sofony marenina, hitsambikina ohatra ny serfa ny mandringa, hinatsanatsaka faliana ny lelamona fa isy rano biboka any an'efitra ary sakelitrano any amin'ny tamin'le maka lava volo. Ny tany hay hanjary fary ary ny tany mangetana oloarano, izany ary ny tenin'ny tompo. Ho fandraisantsika izany tenin'andriamanitra izany, sy hoe tsika mandalina sy manakitsakitsako izay voalaza dia angina fotoana fo isika. Fanoizana trano ny fandiniana ny tenin'andriamanitra dia andeha ho vetesitsika ny hira sambatra loatra tokoa ianareo.
kapiteny masina faharoa dia nalaina tao amin'ny taratasiny masinda jakoba apôstôly toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy mohatsy ny mahantra va no nofidian'andriamanitra ho mpandovan'ny fanjakany ry kristiana havana aza siana fizahatavan'olona ny finoanan'i jesosy kristy tompontsika be voninahitra raha ohatra ka misy olona miditra amin'ny fivorianareo ny iray mipeatra volamena sy mitafy sarobidy ary ny iray kosa mahantra ratsy fitafiana ka ilay mitafy sarobidy no jerenareo sy ataonareo hoe mipetra ianao eto amin'ny toerana aloha fa ilay mahantra kosa ilazanareo hoe mitsangana ery na mipetra eto amin'ny fitoeran-tongotra mohatsy miangatra va ianareo amin'izany sy tonga mpitsara ratsy hevitra loatra eno iangery kristianina havako malala moa tsy ny mahantra eo imason'izao tontolo izao va no nofidian'andriamanitra ho mpanankarena amin'ny finoana sy mpandova amin'ny fanjakana na mpanateraina an'izay tsy azy izany ary ny teniny tompo ny vakiteny masina fahatelo dia ny evanjely masina nosoratany masinda marika toko fahafito andininy faraiky amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahafito amin'ny telopolo nampaladiny marenina izy ary nampiteniny moana vaovao mahafaly ho antsika izany koa manentana antsika hitsangana iobiazy amin'ny aleloia